Ny tena kristiana dia mikarakara ny mahantra sy ny sahirana. Toetra iray anisan'ny tena afantarana ny kristiana marina ny fitiavana ny mahantra sy ny sahirana ary ny fikarakarana azy ireny. Tsy hita amin'ny ankamaroan'ireo milaza ho kristiana nefa izany satria dia ny tenany foana ihany sy ireo olona metimety no tiany sy akaikeziny. Firifiry moa ireo tompona andraikitra lehibe anivon'ny fiangonana no manilika sy manao fijery masika rehefa tojo olona sahirana sy mahantra. Izany no ilazan'ny tenin'Andriamanitra hoe fa fantatro fa be ny elokareo ary fatratra ny fahotanareo, mampahoriny marina sy mandray kolokolo ianareo ary mamadika ny malahelo ambavahady. Tsy vitany tsy miraraha azy ireny fa vao maika mambotry azy, manambaka azy, manambanimbany azy, nefa dia milaza kristianina, mamonjy fiangonana isan'alahady izao ary mitana andraikitra samihafa. Hoy ny voasoratra hoe Jehovah miampanga ny loholona sy ny lehiben'ny olony amin'ny fitsarana hoe ianareo efa nandevina ny tany mboaloboka ary ao an-tranonareo dia nifanana amin'ny malahelo izay efa nalaina an-keriny. Ahoana no hevitrareo ny dia hososenareo ny oloko ary torotoroinareo ny tavany malahelo? Hoy Jehovah Tompony maro. Fantaro fa Andriamanitra dia ity sady fialofan'ny sahirana. Raha tian'Andriamanitra ianao dia anahaka azy. Fa fiarovana mafy ho an'ny reraka ianao, eny fiarovana mafy ho an'ny malahelo amin'ny fahoriany. Fierena amin'ny ranon'orambaratra, fialokalofana amin'ny ainandro, fa ny rivotry ny mahery dia tahaka ny ranon'orana amin'ny fafy mamelon'ny ampiantany. Andriamanitra izay hivavahana sy antsontsika isan'andro io dia fantaro fa mpanafaka sady fanantenan'ny sahirana koa. Kora zanak'Andriamanitra ianao dia ho mpanafaka ny malahelo ihany koa. Fa na dia ory sy malahelo azao dia ny tompony mihevitra mpamonjy sy manafaka ianao aza ela Andriamanitro. Andriamanitra dia mijery ny mahantra, izy no mpiaro azy ireny. Nampiala ny lehibe tamin'ny seza fiandrianana izy ary nanandratra ny ambany kosa, noana novokisan'ny sofa ny manan-karena kosa nampiala ny maina. Mijery manokana ny kamboty sy ny mpitondra tena koa Andriamanitra, izany hoe tsy ny fikarakarana azy ireny ivelany mba ho hita sy hananganana orinasa fanaovatsoa fotsiny fa ny tena fiahiana azy marina ary indrindra any amin'ny maizimaiziny, any amin'ny tsy misy mahita. Itsika izay manao tsinitsinina miavinavina mahantra dia fantaro fa tian'Andriamanitra izy ireny ary arovany. Efa nahita ianao satria mijery fahoriana sy alahelo mba ho valian'ny tananao. Ianao ny ononany mahantra, ianao ny mpamonjy ny kamboty. Jesosy Kristy tamin'ny fandalovany tetỳ-tany dia tsy mba hitantsika tamin'ny toerany manan-karena ary tsy ny fidifidy aleha fa dia teny amin'ny sahirana sy ny mila famonjena nahitana azy. Ankehitriny anefa isika izay milaza mivavaka dia eny amin'izay metimety sy azontsika tombony. Eny no hita matetika. Mba dinio angeny tantara ao amin'ny Lioka toko faefatra andinin'ny fahavalo ambin'ny folo hoe Jesosy koa dia nikarakara ireo boka, izany hoe ireo nailiky ny fiarahamonina noho ny antony maro, ny aretina, ny fahantrana, ny loto, no tsy fahaizana. Adinintsika ve ny tantaran'ilay samaritana tsara fanahy izay olona tsy mifampiraraha amin'ny akory aza nefa no karakaraina? Izany no tadiavin'Andriamanitra amintsika ary kristianina malala. Tsy ny fiakanjontsika tsara tare, fanaovantsika fanamiana lafo vidy, ny fihetsiketsehany ivelany isan-karazany ka hanaovantsika tsinitsinina ny sahirana, fa nijerentsika azy ireny, anantonantsika azy ireny ary averiko ihany ny tsy hanaovana antsoantso ho hitam-bahoaka fa ao anatin'ny fahatsorana sy ny fiafenana. Fantaro fa tsy safidy na hoe zavatra afaka atao ny fikarakarana ny sahirana raha te handova ny fiainana mandrakizay, fa fepetra takiana mihitsy, izany hoe raha mpikambana ao am-piangonana sy manao asa samihafa ianao ka manadino sahirana dia tsy azo antoka andova ny fiainana mandrakizay akory. Aoka nefa azava fa tsy ampy andovana ny fiainana mandrakizay ny fanaovana asa soa sy ny fikarakarana ny sahirana raha toa ka tsy nandalo tamin'ny fibebahana marina, izany hoe fialana amin'ny fahotana ny olona iray. Asa soa ataon'ny olom-bovonjy ka hitazomana ny famonjena azy ny fikarakarana ny sahirana ary fiainana andavanandro ny zanak'Andriamanitra. Hoy ny voasoratra hoe ary amin'izany ny mpanjaka dia ilaza amin'izay eo ankavanany hoe avy ianareo izay notahin'ny raiko mandovany fanjakana izay voavoatra ho anareo atr'izay nanorenana izao tontolo izao, fa noana aho dia nomenareo hanina, nangeta eta aho dia nampisotroanareo, ny vahiny aho dia nampetranonareo, tsy nanakitafy aho dia notafianareo, narary aho dia notsabonareo, tao an-tranomaizina aho dia novanginareo. Ary dia amaly azy ny marina ka hanao hoe tompoko, oviana no hitanay noana ianao ka nomenay hanina, na nangetaeta ka nampisotroanay, ary oviana no hitanay ny vahiny ianao ka nampiantranonay, na tsy nanakitafy ka notafianay, ary oviana no hitanay narary ianao natao an-tranomaizina ka novanginay? Dia amaly ny mpanjaka ka hanao aminy hoe lazaiko aminareo marina tokoa arak'izay efa nataonareo tamin'ny anankiray, amin'nyreto rahalahiko kely indrindra reto no nataonareo tampoko. Ny fanahin'Andriamanitra ny ikasika antsika mba handray ny tenin'Andriamanitra amin'ny fitiavana.
ka tsy hovariana amin'ireo asa fanitarana lava sy tety bola mitangana amin'ny fisehoany ivelany sy tsy ankasitrahan'andriamanitra akory tsika fa hijery sy karakara ny mahantra ary ny sahirana izay takian'ny tenin'andriamanitra amintsika.